Fivaliana toko klasy tompoko vavy no itondrana ny rapa tao anatin'ny ity fandarana zaka iarikaro fandarana zaka iarikaro fanaraka ao isaky ny zoma fa rosy ny faefatra ny volana eto amin'ny TV Plus Madagasikara rahanao mazava ho azy aorian'ny vaovao amin'ny valora sy sasany eo araka ny efa nampafantarina antsika dia efa neva ima handritsy manova iny ny fandarana zaka iarikaro amin'izao alina izao izay tsy zoviana aminao intsony fa kapitain'ny Barrière Madagasikara teo aloha miarabanao fa divima miarabanao zokobe Abraham ary miarabe ihany koa ny mpanaraka ny TV Plus Madagasikara iresaka tontolo baolina kitra tsika mazava ho azy fa izay no antony nanasana ny fanefa ima eto amin'ny fandarana zaka iarikaro amin'izao atao hoe atao anatin'ny tanteraka tsika amin'ny fanomanana ny fifidianana sy ny fifidianana ireo rafitra amin'ny fédération ny football malagasy na ny baolina kitra malagasy izany a vitiny a ny fifidianana ny filohan'ny section amin'ireo raika amin'nyzato misy ny recours nytanterahana atao anatin'izany a mbola ao anatiny koa tsika amin'izao fotoana izao aiza ho aiza be dia be ireo anomali azo kianina ao anatin'ireny a aiza ho aiza ny mety atao hoe porté any kany lazantsika anazy amin'ny teny frantsay fa nefa ima ny fantaniko voalohany aloha hoe fa nefa ima anisan'ny antsy hoe aza mifidy kanefa ny a betsaka ihany no mifidy tao anatin'ilay izy ataontsika hoe échec ve izay a saina ny andraisan'ny fanefa ima andreo fandraisana anjara mafitrika an'ireo filohan'ny kloba tao anatin'ireny fifidianana filohan'ny sectionna ireny. Marina tokoa zany zaho aloha dia anisan'ny teny hoe aza mifidy satria inona ny antony araka le fanteneniko teny amin'ny tambajotra hoe tsy fanaraka intsony a amin'le toetrandro ankehitriny a le satany fe ny fédérationna baolina kitra zany le hoe aza mifidy ngamba ataoko hoe tsy échec fa la izy moa zany symbole izy iny symbole zany afa anairina an'ireo club hoe isika ao anaty rafitra mantsiny club eto Madagasikara ary anisan'ny fototra indrindra satria raha ny tokony ho izy a tokony ireo club rehetrarehetra eto Madagasikara no mifidy ny président section. Ireo club zany a izay misy ny atao hoe inona moa natao hoe siège amin'ny teny gasy siège ohatra zany hoe siègenao eto Antananarivo renivohitra dia mifidy eto amin'ny section Antananarivo renivohitra anao tokony izay fa ny mahagaga fotsiny hoe di somary vitsy ireo club raha nijerena teo ngamba teo amin'ny listra mifidy mety teo amin'ny roanjato mahery teo ngamba ny mety tsy ampy ary dia mahagaga fotsiny hoe ohatra raha eto Antananarivo renivohitra ve dia valo amby roapolo fotsiny ve no club ara-dalàna sy nanao championnat teto Antananarivo ngamba dia ataoko kosa ngamba hoe tsy marina kosa ngamba zany ny ekipa Antananarivo renivohitra Madagasikara arrondissement anakenina tso valo amby roapolo fotsiny fa zay ny ekipa ligue un ligue deux mitambatra zany miaraka amin'ny école de foot tsy possible kosa ngamba hoe valo amby roapolo fa zay le nahatonga anay niteny hoe aza mifidy satria nahoana tsy mifanaraka intsony fa mila fandiniana miaraka ny anapahana zany sata amin'ny fiambola kitra zany satria raha tsy teny fotsiny ah ngamba mety hoe kely a resaka prise monnaie fotsiny ny raha ntsika nahita fa hatramin'ny filoham-pirenena ry any no miteny hoe mba homeo ny zavatra zalahy resaka kely zany antsika ohatra nefa tsisy famianarana tsony le izy dia zay no nahatonga anahy no miteny hoe andao rangah andao hitambatra andao hiaraka ray feo anamboatra miaraka zany sata amin'ny baolina kitra zany fa atsika mandeha lavidavitra kokoa amin'ny baolina kitra zay ti tsika sy mamotsika rehetrarehetra ty nambarako teo fa nadia teo ary zay antsona amina boycote natao ny fanefa ima zay any rosy any aloha ny fifidianana andeha ho ampafantarintsika satria tsy voatery alala avokoa ny antsipirihany ny pitsopitsony ao aminatin'izay fifidianana ny rafitra amin'ny fédéraly izay fanefa ima io inona moa zany na tena olana takianareo amin'ny fanamboarana ity rafitra ny sat amin'ny fe ny fédérationna ity le sata zany tena tsy mifanaraka tsony amin'ny teritry ny andro satria nahoana le sato inge voalohany aloha dia tsy misy mangarara ao anatiny mangarara inona moa le mangarara tedavina le fédération na inge fikambanany club rehetrarehetra Madagasikara le tsika moa zany zao a misy filazana azy zay zaohatra ny hoe fifidianana directa amin'ny club isaky ny distrika dia zay voafidy eo any fidy indray any ao amin'ny ao amin'ny région
Dia sy voafidy indray ny fidy ny filohan'ny ny federation. Izay izany le sistema eto amintsika aloha. Ny sistema rehetra nge misy mahatsara sy misy maharatsy azy daholy. Tsy voatery hoe tsara hoe ratsy daholy na tsara daholy, misy maharatsy anazy. Fa le olana dia izao tsisy mangarahara. Io nge fikambanana intergeneral ho izy ny fiteny ho an'ny rehetra rehetra. Na ohatra tsy fantako ngamba efa naheno ve anao izany assemblée générale section an'Antananarivo izany ohatra. Assemblée générale en ligue zany mety nisy zany mety efa taloha fa zao mbola tsy nahita ny masoko anakiroa zany statut na satan fi en section na Antananarivo renivohitra na satan fi ny ligue na Antananarivo renivohitra tsy voatery Antananarivo renivohitra zany moa avetso zany dia izay nahafantarako azy na satan fi en fédération na sarotra ny mahita an'izany dia izay le teneniko hoe tsy ampy mangarahara ary zany rehetrarehetra zany zany notarisana ansaina hoe andao a mipetraka amin'ny latabatra boribory anatsarana ty baolina kitra mamintsika ity fa ny olana nge dia izao hoe maninona moa no tsy misy mpanohana amin'ny baolina kitra atsika mpanohana sponsor na ataoko hoe io championnat ataontsika pro ligue na ataoko hoe championnat ana tanora tsika ary moa tsy manana championnat ana tanora akory fa maninona satria le rafitra atsika tsy mirafitra tsara zany na ny club ary betsaka ny club zao ny eniko hoe tsy manana conformité akory dia ahoana moa nampanaovanao championnat izy ny tsy manana conformité azonao donc za misy olana be da be dia izay ny mahatonga anay miteny hoe andao aloha iary ifandinika ihina no atao fa tsy ho isy mpanohany zany io baolina kitra io raha tsy mipetraka daholo hoe ohatra zao na ny ataoko hoe betsaka ny club antsika pro ligue ary tsy manana compte bancaire akory mamenatra ange zany ahoana moa ny subventionnena ny ekipa eto Madagasikara nefa compte bancaire ary tsy misy azonao resaka be da be ohatra zany zany ahoana na fa atsika anao matianina raha tsy structurena aloha ny club eto Madagasikara misy an'le anomaly voaresaka reny inona ny tena atao hoe antsipirihan'lele anomaly resahana ireny be da be zany raha ohatra fotsiny hoany de aniko hoe ny ekipa eto Madagasikara ve de ho roanjato mahery fotsiny zay rehetrarehetra zay zany aloha de tsy mazava io de efa tsy mazava iza no mifidy ary zay le taneniko anao hoe avoiny statut en section avoiny statut en ligue fa raha io système matsika io de zay club rehetrarehetra sy manana siezy amin'ny faritra misy azy no mifidy de nefa ve de tsika ve mihino hoe ro eto Antananarivo de aniko valo amby roapolo izy teo ngamba raha tsy diso valo amby roapolo no lista mifidy tao fa raha mijerena fotsiny nge calendrier dia fantatra izava no olona nanao championnat tamin'ity dia izava fa eo ihany le miverina amin'ilay izy mila ampianarina ihany koa isika mitondra club hoe ohatrany ahoana zany mitondra club zany fa tsy hoe manam-bola dia ti misy vola dia hitondra club fotsiny raha te afaka manao an'izay koa anao any amin'ny sport de masy any amin'nyeny sport fokontany ozy izy fa raha hiditra rafitra ianao dia mila manaraka ny rafitra satria hiditra rafitra zany a hiditra anaty fikambanana anankiray zany a zay ny fédération malagasy mipoly fa resako le recours teo a nareo moa nanao antso amin'ny afampitanana izay recours izay amin'ny akapobeany zany inona ny tena recours betsaka indrindra ny anomalia betsaka indrindra voarahinareo tao anatin'ny collectif betsaka izy ao misy betabe atra any amin'ny faritany miverimberina foana moa zany le izy le hoe tsy nanao championnat akory nefa mifidy na hoe nanao championnat fa tsy afaka mifidy tsy anaty listra na ihany koa hoe inona koa moa zany tena hitako teo hoe tsy maro tsy tetadidiko tsara nareo natsikaritra an'izany hoe misy hoe club fictif ny antsona anazy hoe club matotoa angany ilazananatsy misy akory le izy nefa nandrinjara atao anatin'izany misy betsaka zao club ary eto Antananarivo betsaka ny club tsy nanao championnat akory fa mifidy izy dia eo zany le mahagaga sy mahatalany zao nefa maninona le olona manao championnat tsy mifidy fa maninona le olona tsy manao championnat mifidy dia zany zavatra zany zany problème ohatra fotsiny koa zao raha ohatra anatin'le guide électoral zao hoe avoaka alohan'ny folo andro ny listany olona fidiana sy mifidy za zao dia gaga ny antsoandro zareo hoe herinandro aolohan'ny fifidianana tsy fantako akory hoe iza ny olona hofidiako za tokony hifidy teto Antananarivo ny ray jolay ny sabotsy fa tsy fantako akory hoe iza ny hofidiako tsy fantako akory hoe inona ny programma dia eo zany le izy toy hoe fa ahoana ary kosa no atao an'izany izy nefa mifototra nge aty amin'ny distrika aty am ary ny tena mahagaka dia tsika angamba mieritreritra fa hoe le baria no atao tsara mena raha tsy mialatsiny a hoe omena avion privé za tsy mitena aza mena avion privé fa ny zavatra nio nge miainga ty ambany mifototra aty amin'ny ekizy zany
aty amin'ny kizikely fa maninontsika ny tsy manao championana kizikely nefa any nahitanao any izany nahitanao ny aiza nanovanao triany amin'ny kizy ary ny ao tsavaka no championana nasionala na U6 na U10 izany fa tsy maintsy eny amin'ny district eny amin'ny quartier izany ianao no manao championana kizy dia rehefa le bebe ireny dia miakatra eo amin'ny région azonao any nefa any tsisy raha raha itsika aiza ny ohatra izao izay izao amin'ny nanao championana Ligue 2 telo volana amin'ny baolina dia vita dia amin'ny heritaona indray izany donc izany folo volana izany tsy manao ninona fa telo volana dia vita dia ahoana moa nananantsika ekipe nasionala matanjaka azonao fa le tsika rehetrarehetra amin'ny teny foana le baria tena tsara ohatra izao fa tsy manana zavatra matanjaka tsika raha tsy manana fototra tsara ahoana fomba ametrahana izay rafitra indray izay ry fanefa ma satria araka nambarako teo nanao ny antso boycott nareo ireny a tsy fitsina natanteraka an'izany ahoana ny ametrahana an'izay hoe ndao indray iverina andatabatra boribory indray ary fa avelao indray zay efa lany teo aloha izany sa ahoana ny fomba ametrahana an'izay ny o koatra rafitra tsy maintsy mifandray amin'ny rafitra iraisam-pirenena tsy maintsy mifandray ny amin'ny FIFA ahoana ny fifandraisana amin'zareo andresena lahatra andryzareo amin'izay hoe izahay malagasy aloha dia ity aloha iverina metraka an'ity rafitra mifehany sata mifehany fmfa ity ka izy io nge isika ange fédérationna malagasy nge atsika dia rehefa vitatsika ny sata min'ny fiana azy dia alefa any amin'ny FIFA fa ny satan fianli izy atao mifanaraka ny satan FIFA azonao fa atsika io tsy afaka miditra amin'io tsy afaka miditra amin'io zareo raha hoe reny tapakatsika hoe ay oke ary tia ny zavatra ho ataonay a mitsika koa rehefa anao an'izany zavatra zany dia miaraka manana miantso olona manam-pahaizana manokana manamboatra ny miaraka amin'ny juriste hoe ohatra zao zany ny zavatra ho ataonay vita izay dia validentsika io amin'ny assemblé général ohatra ny zavatra ataondry zareo io dia inona lefa nyvalidena zay nge ny statu atsika ke tsika nanamboatra azy tamin'ny 2015 tamin'izay io namboarintsika farany zany isany kitihana atao tamin'ny 2015 dia nalefa tany amin'ny FIFA dia izay statu izay a inge afaka hovaintsika fa olona roa amby roapolo ihany naafaka manova azy dia président ligue aizany sakana zany tsy ahavitantsika manova an'izay ka tsy hovain'ireo président ligue ireo la statuko dia izay zany la olana eto nefa dia zao nametraka recour reo candidat tokony ho valiny zareo zany tao anatin'ny roa andro tsy mivaliny zareo dia eo zany zao mba eto a dia mbola miteny miantso ihany andreo candidat mandefasinareo mail any amin'ny fanaovana recours anome zany valiteny satria zoatsika zany ary volaza ao anatin'ilay guide électoral ka eo indrindra zany zao miandro valiny zay rejeté ve sa accepté l izy raha ohatra moala izy rejeté dia andeha mitingana manaraka indray zay ao moa misy soratra anatin'ny guide électoral aloha hoe tsy afaka ny décision en recours di ina moa tsy azo lavina zay fa isika zany dia andeha amin'ny dingana manaraka indray raha ohatra ka rejetendry zareo ndre courtsika betadingana manaraka moa zany dia mandeha any amin'ny ambony ray zany moa dingana ambony ny akoatran'ny moa zany tsisy dingana afa tsy ny any amin'ny tribunal arbitra de sport any any suisse zay ny dingana manaraka fa di eto a dia mbola miantso hany atsika rehetrarehetra vonona hiditra anatin'la collectif la collectif ange inona fikambanantsika club rehetrarehetra tsy club première division rery a fa club rehetrarehetra velo leto madagasikara ahafahantsika mitambatra anovan'izay zavatra hoe lizy nge tsy hoe forcine fa hoe andao iresaka andao hipetraka dia inona no ataontsika samytsika alohan'ny anatsarantsika n'izany baolina zany fa ho amiko manokana tsy afaky ny androso mihitsy tsika raha tsy mipetraka tsara hoe inona iza ny tompona ndraikitratotra iza ny tompona ndraikitratotra iza ny tompona ndraikitratotra fa nefa ma aiza ho aizany ny atao fifampiresahana na raha atao hoe atao hoe tapaka zany ny fifampiresahana eo amin'ny fédérationna sy faneva ma amin'ny amin'izay fitadiavana ny sata vaovao zay sy ny mangarahara amin'ny sata mifea ny fédérationna aiza ho aizany ny fandraisana anjara ny fanjakana foibe mahakasika n'izy ity ministera ny fitaliavana ambonyny fanatanjahantena tsy misy mihitsy ve mba fanampiana azo avy amin'ny fanjakana amin'ny fanatanterana izy ity satria ny raha ny aina teto lasa misy dimension politika ihany le izy raha reny ny ainana farany tamin'ny fifidianana ny filohan'ny fmf tamin'ny farany reny eny el izy nge misy dimension politika ary tsy afaka misaraka nge mipolina sy mipolitika satria raha ohatra fotsiny hoe inona moa ny anjaran'ny ministera misy ministera koa hoe manandray anjara amin'izany manamboatra an'ireo infrastructure mana manao manome subvention an'ireo fédérationna maro be ireo dia manaraka izany subvention zany ary indrindra koa ny eto amintsika raha tsy miditra ao anatin'ny ministera tsy afaka manao compétition officiely leto amin'ny tany sy fanjakana malagasy ministera koa dia mananraikitra be ao anatiny zany satria izy mameny certificat de conformité mitsanganara-panjakana lay cloba dia afaka manara-maso an'izany koa ny ministera
Dia izay zavatra izay izany fampiakana daholo fa kosa ministera tsy afaka mitsabaka amin'ny fanovana statut ny Fédération de Malagasy satria izy de maleotena maleotena fa izay club no afaka mangataka an'izay satria izay no base n'io io institution anakiray io nefa araka ny lalàna sy ny statut mipetraka dia ny assemblée générale no afaka manova an'izay nefa raha tianjareo ovaina ngeo fa novainy fa matoto tsy ovaina io firy taona lasa zay io ihany izy io ohatrany efa nisy ngamba tamin'ny 2018 sa 2019 izay ohatrany efa nisy fikaonandoa zay teny vato fa ohatrany efa nisy ohatrany résolution teny fa ohatrany après ko mola izy tsy tareva avy eo samy tsy nitohizana ntsony reny zavatrareny ao anatiny fa matoy tsy novainy zareo tamin'ireny dia misy antony zany eo dia lasa zay zany le izy indrindrindrindra ho ady zay ianao ve izoky abrahama efa nahita ny ataoko hoe rapport financier fédération na malagasy ny football zany ianao ngamba raha mijery na ataoko hoe fédération camerounais na mauritanien na frantsay a misy rapport financier na atao aiza aiza ny budget a aiza no nandaniana ny vola efa nahitan'izany zao ianao ngambo tsika rehetrarehetra mbola tsy nahitan'izany ka zay ley tenaiko hoe ilaina mangarary izy io nge association intérêt général le ho antsika rehetrarehetra fa tsy ho an'olombitsy ka izay zavatra izay ny olaintsika angamba fa ho ana andeha lavidavitra kela hoe raha tsy jerentsika ireny distrika tsika moa de vaona mahay baolina malagasy fa tsisy mijery any amin'ny fokontany fa any any fokontany nge any amin'ny distrika raha eny zany mila amboarina ho amboarina tanteraka ho anah zany andeha lavitra ihany hoe ho anah manokana dia mila karamaina ho anah raha ny hevitro hanyhevitro manokana zay tsy ho an'le collectif fa hevitro manokana mila karamaina ny président en section sy ny président en ligue fa tsy atao bénévole satria manjary tsy manana compte à rendre en fédération akory nge le siégeara moa tsy ananantsika avy any amin'ny distrikako fa ho anah manokana mahagaga ihany hoe fédérationna malagasy ny baolina kitra vitsikely amin'ny mpiasa ao nefa tsika efa ho 25 million mahery dia mahagaga ihany zany zavatra zany zany hoe fa hoana moa vitsikely mipiasa de voafehan'ireo mpiasa ireo ve zany le fédération antsika olona 25 million d'habitants ho anah mety any amin'ny ekipa dimanjato mahery any tsika eto Madagasikara metymety mihoatra ary dia voafehan'zay olona vitsivitsy mety roapolo ary zareo ngamba nysalare eo ngamba ho anah hoe tsy sarotra ny fehan'izany zavatra zany ho anah manokana zany a elana ihany koa ny kolokolo satria lasa kolokolo fotsiny nge manjaka satria araka ley teneniko teo hoe ino izy ity surfrase universelle directe à trois niveaux dia lasa manina moa lasa kolokolo fotsiny lasa hitso mifidy ani tsy hitso mifidy ani dia lasa mampiteraka kolokolo le izy fa ny anah manokana dia ny hevitro dia tsotra hoe atsofoy ny club anaty assemblée générale amin'izay koa ny club mahita hoe inona ny fandaniana natao tao ary raha ohatra amin'teny hoe na nanao an'izao zavatra zao tany amin'ny distrika mba hitan'le olona tao maro raha tena marina avy io fandaniana natao tany amin'ny distrika anay io ao nge zao tsisy mafantatra zay fandaniana ataon'zay lahy tao fa nitsangatanana fotsiny dia lany tsisy nafantatra di mety izay koa ngama mandonga an'zareo tsy anovan'le izy mety misy zavatra ao fa ny anahy di hoe raha tena fampandosoana ny tianareo dia ndao ovaina ny satany baolina kitra ho mangarahara zay fotsiny ny anahy zany fa anjaran'zareo moa tsy manova moa izy dia mba efa nanyan'zareo moa toy izany fa zay miandry mivalin'ireo koro dia araka nytaninko teo hoe andehany amin'ny dingana manaraka indray izahay eto moa zany dia mety ho amin'ity farany volany ity na tapatapaka ny volana ot ihany a no ale atsangana ny fomba ofisialy ny collectif de club de football de Madagasikara fa mbola miantso any a tongava misoratra anarany le izy moa tsy hoe fikambanana koa fa fikambana atsika hoatsanatanjona am'le fanagazana le collectif le collectif zany ohatrany hoe syndicat ny club eto Madagasikara ahafahana ialana am'le ohatra zao hoe ohatra fotsiny zao teneniko misy 5FC atatro tsara 5FC nisany izy tamin'ny pro ligue de izy zao tsy fantatra hoe aizany division misy anazy azonao ielana am'izay zavatra zay zany satria tsy mety ho anazy zany tsy mety tsy misy etika zany aminazy satria mihitsana amin'ny pro ligue ianao tokony verina amin'ny ligue régional raha ny tokony ho izy fa zao 5FC mialatsiny manonona ny 5FC ohatra maromaro izy eo miantona ondry zalahy miandry an'zay mandresy amin'ny ligue régional rehetrarehetra de ho iza hoe tsy mety kosa ngamby zany hoe rehefa mihitsana amin'ny pro ligue ianao de tokony verina any amin'ny
ligue misy anao dia faninana indray anao dia raha ohatra voalohana anao faharoa dia afaka manao indray division nationale ohatra izany zany hitanao misy resaka be da be ohatra izany mila mila jerena zany a ary mila manara-dalàna matoa izy fato io navetraka dia mila rana ohatra fotsiny zao corom le corom ary zareo moa zany mety tsaiky raha nandika vilana na ahoana fa ny corom ao anatin'ny satan fédérationa dia deutier ary miteto Antananarivo tsy sarotra akory fa nalefandry zareo any azonao zany retsaretra zany a misy zavatra tsy mifanaraka amin'ilay gida sy ilay satan feny efa mbola natao ihany izay noteneniko hoe miantso anareo olona ao amin'ny recours io recours moa dia miasa amin'ilay général angeny nametraka azy teo hoe mifampiankana zany ireo dia miantso andry zareo amaly an'ilay recours mamila valiny izahay hoe inona marina ny tena marina amin'ity tantara raha mbola mitoy zany zao dia mbola tsy ilamina any zany fifidianana filoan fédération raha ohatra avy aty mirafitra fédérale farany ambany zany dia efa zao ny zavatra misy a efa misy ny fangatahana recours a pdp a tsy milamina zany eo raha fizara zao ny toizany tsy hoe tsy milamina fa le izy zany tsy hoe tsy milamina fa tsy mangarahary misy diso zany la zavatra ao raha ohatra fotsiny zany raha misy distrika ray raha misy ekipa tsy nanao tao fa nampifidianina dia diso nge zany le valile diso zany le fifidiananao e dia nefa le izy le araka teneko anao taona hoe structure universelle à trois niveaux dia misy diso zany le tokony misy diso zany le voafidy eo rehefa avy eo tsy araka ny tokony ho izy dia izay le mahatonga hoe inona moa ny samaliany zareo an'le recours valio le recours mety betsaka loatra angambany matoa betsaka loatra ny recours dia mety misy antony eo mba jereo ihany zany après moa raha hoany zareo miankina amin'zareo fa nenay zany nytanjona dia hoe anangana aloha an'la collectif ho ara-panjakana mbola tsy voangana izy io a mbola miantso rehefa tonga ny dimapolo isa dia ho atsangana amin'ny fomba ara-dalàna la collectif ahafahana miaro ny zoan'ny mpitondra club zany satria ohatra fotsiny nge ohatra fotsiny raha tsy teny a misy mpilalao anankiray lasany ivelany ny zoan'ireo club reo nge tsy voaro akory iza ny karakara anazy tsy fantatra ny eto amintsika mbola tsy miexiste tokony hoe licence ray dia mpilalao ray zany hoe licence fédérale anankiray a no afaka ahafahanao milalao eto madagasikara tsy eto amintsika tsy misy an'izany dia kanjo rehefa miantso élection tsika dia lasa miantso any facebook izay teraka taona ohatra hoe 2010 tongava daolona 2008 tokony tsy misy an'izany tsongambo tsika nke efa telo amby roapolo sy roa arivo zao hoe fa maninona ny tsy licence ray dia mpilalao ray dia maninona ny tsy asiana licence dirigeant dirigeant za zao dirigeant sosantsetsity présent tsy mana licence koa hoe fa maninona ohatrany eo amida ihany io ianao rehefa tsy artista tsy afaka miditra ao na tsy mpanao film ohatra zay any ge ty inona misy ty baolina kitry ty ary za tsy mampaninona misy mpanao politika be mirotsako andao hitondra club e vao mahay ary mampandrosan'io club izy zany satria misy olona ambitieux dia avy ndao hikarakaraka izy dia mina licence division anao dia afaka mirotsaka koa tsy maninona fa raha ohatra kosa ianao a tsy fantatra ao akory zany mitondra club nandeha tena betafy na andeha tena tsoromandidy a ngamba tsy ho fantatra ao kosa no mitondra n'lla izy rehetrarehetra raha ty mbola tsy tao anatin'izany zavatra zany ianao ohatra zay fotsiny ngely izy ahoana moa nafahanao hoe zao ny zavatra ilain'le mpilalao nefa ianao raha mbola tsy nitondra n'zany baolina kitry zany akory ekeko a misy zavatra be debotra ny orinasa io fédérationn'io ilaina compétence fa ilaina ihany koa mianatra ary tsy mamenatra zany ary enange aomba eto de nona de tokony hoe mila ampianarina koa aloha ny mitondra club ary zany dia anisan'ny projet an'la collectif ampianatra mitondra club malagasy afahatsika mirosany am'izany matianina zany fa tsika raha tsy zany am'izany matianina zany tsy afaky ny aharitra amin'ny baolina kitry eto afrika manana zay ambition ho lasa filohan'ny fédération zay ve fa ny vimara hoe candidat ve zany fa ny vimara ohatra ka soiny zay fanehokevitra izay za aloha tsy candidat e raha amin'ity fifidianana ity za tsy candidat satria ahoana moa zavatra ohatra zao za tsy afaka ohatra fotsiny raha ataoko hoe na iorafitra io ary dia efa misy olana satria nahoana président fidina comité exécutif fidina donc zany tsy mifanarakevitra mihitsy nahoe nefa reo olona eo amin'ny exécutif reo anatanteraka ny programme an'la président azonao ahoana io foana ngeny olana isaka mandeha ahoana moa raha misy programma zany ty an'la président voafidy dia nefa ozy la comité exécutif hoe zay tsy anao an'io de tsy afaka atonga io satria nahoana ny comité exécutif no mandidy en fédération fa tsy ny président zay zavatra zay zany aoka zava-deneto ka zay zavatra zay mahatonga ana amin'ny teny hoe andao hovaina la sata fa
Si posibil, am intuit arivanțios, zan voangi, na, cei cu rutona teltona las, își acunând o pălă în balade, mi fi vrino, nian, nu vei smieti, să ti, sunt fanaraca, le comite executiv, să le flu, ti se zavarde de bat smiet, să ti, a una muna de ana nuas, rai să acunând de ana nuas, de panan, azi nu lizi, ti neva cu ze zavarde neva, ram zofton zore, na tot smiet, să ti, vise lota. Le Asamblea Generală, la Rombru, pur fuțan, de țimieți să-i, familia contrapoază, ina le contrapoază în club. Ue, răuă, ratoți chiar listă, în raiza, nu zanu, tot ce ne tiam 50 ani, dar în secțion de liste, s-am prezentat, de mtunt în lista cu ana chefata, de o trei com lig, s-am fluat în lig, de mtunt în lista cu, de ratau în zai, cu neva, ni fluat în federațion, ato list, ba, pandind în le asan. Tu mai ți-a putut bună cu în Asamblea Generală, contrapoanță, zice, ți-a făcut o nouă sensiune, că lui, fi cam bană, nu, se tine o atonă, ta ofa, se tine un pesim maru, ne va fan, pesim maru în țara noi, sa ton, de eu le mă pise în fichea, mă gândi, mi-a schitus fonii, sa ton, normal, mă, este în Asamblea Generală, m-a schitus în ei, membru în Asamblea Generală, de eu le mă tungă, am tăiat două vaine, în club, în țara nou, în atonă, programul nou, în, n-a nou, urtă făcut, s-o zor, s-a răit, acum, în nou, indistit, formation à licence sacé et fatim ton la sans vos ni licence sacé ndray ti ahona mona fa tsika nana pila lo tsara nefa licence sacé dim tona nanovana farana azono zan retsaretra zany nefa ho anao manokana zany licence sacé sy licence sacé zany tokana any section zany natao any zany nampitombona ny olona mahay mitatany mahay mamola volakizy afahana mamola volakizy dia rehefa miakatra mety amin'ny region dia any vo atao licence sacé fa mila tao betsaka raha tsy betsaka amin'ny mpampianatra spetsa cam ni mpianatra mahay izay foana zany ohatra ny fampianarana ihany io raha manao comparison kely manao fampitahana kely tsika amin'ny federation hafa ohatra eto Afrika manao nandray raha ohatra ka hoarina misata amin'ny fian'ny federation malagasy amin'ireo firenena hafa afrikana ireo ny federation congolais no mitovy amintsika fa nena zareo zao fa niovy fa niova rotona lasy izay efa niovainy niovainy amin'ny defasankafy nenazy indray moa nisy ny ancien joueur no nanao boycott dia voovany azy Nenam zareo moa zany ona trafitra misy ancien joueur, misy association joueur, misy association entraîneur. Atao amintsika tsy misy na association joueur tsy manana tsika association entraîneur mety manana fa tsy ona trafitra. Ny faniriko dia nidiran'ny association en club ona trafitra. Afahana mitsara. Zay zany ny faniriko dirany io association collective de club ona trafitra. Afahana reo mitsara miasa vitany mitondra anazy ohatrany fikambanana rehetrarehetra angele fikambanana baolina ity ohatrany fikambanana hoe ianao napetraka teo mitondra mandritra ny efa taona dia inona no entinao mamemy programmanao anao dia iza no mitsara anao izay kloba no mitsara anao hoe vitanao sa tsy vitanao ary raha ohatra mandritra ny heritaona ka misy zavatra tsy vitanao nefa nampanantenainao dia afaka asorona ianao amin'ny alalan'ny assemblée générale ordinaire tsy mamikitus ny mpikambana dia miala ianao na raha ohatra tsy nentiny rapport financier anao dia mety miala ny trésorie ohatra fikambana rehetrarehetra fa ny antsika moa eto mandeha ho amin'izao fotsiny l'izy ehatra tiany zareo anao assemblée générale dia manao tsy tiany zareo dia tsy atao dia nefa l'izy a atrany amin'ny section tokony misy an'izay zavatra izay dia eo zany nyteny ana hoe andao hovaina amin'izao hipetrakatsika dia andao amboarina fa raha tsy zany a tsy ahita nininina tsy ahita mangirina eto tsika tezitra fotsiny tsika hoe bariara nga ohatra zao zay mitsy tiako anteny anao inona mety ho fiatraika an'izay a anomaly resana eto raha tsy fanarandalana moa ato tsy fangararana ny antsoko fanevimana azy teo amin'ny hoavy ny aparen'i Madagasikara satria le izy nge rehefa fifidianana dia décentralise le fitantanany fa rehefa kosa raha fa ohatra fotiny ary budget tsy décentralise fa centralise hitanao misy zatra tsy mifanaraka le izy eo zany tsy haiko hoe tokony mba asainao ry zareo inona ny anton'izay rehefa fifidianana dia décentralise any amin'ny distrikt fa maninona ny section tsy taloha ohatra ny fahafantarako azy a manofana misy diplôma mena any amin'ny section any amin'ny ligue fa maninona zany tsy atao zany amin'izao lasa l'izy zany tsy décentralise tsony rehefa budget na rehefa raha rehefa formation fa lasa centralise donc zany misy zavatra tsy mety eo misy zavatra tsy mifanaraka amin'le izy eo dia zay zavatra zay no tiako hoe inona ary tsy zay tsy za rery mahafantatra anazy fa andao fandinika inona ny afaka atao amin'ity baolina malagasy ty za tatana club za mandany vola amin'io tiako io ary eto Madagasikara nge ohatrany hoe volariana any amin'ny varavarankely mitatana club ary marina mihitsy zany fa fitiavana ny na fitiavana inona mahatonga namanao anazy satria baolina kitro io natoana ohatra zao raha tsisany baolina kitro io tsy mitsotro zao a tsy faneva
Fa iun na tunga na na tunga na ud road is ema tunga na manawa manampi am tunda kis ar zen tine na we meta atafta na fian kafina mar bolla kitiu fakus aloa isan ni isi aluni rinandama aloa ni sregla tishu masav fa afana yang kuma palasa fireneniu fa aloa ndi aloa loa sina lam ti miaraka satsy miteny vovova tsika anatin'ny herintaona roa taona telo taona zany fa andao aloha apetraka tsara mifototra mazava raha tsy teny fotsiny ohatra ny sénégalais angamba zareo 12-13 million d'habitants nefa lasa mitaholo ny trofera tsara tamin'ny Afrika satria 20 taona lasa reo efa nanao zavatra itsika mbola tsy any zao fa raha mbola miempitra indray tsika efa taona manaraka dia mbola miempitra indray ohatr'izay foana zany dia izay fotsiny ihany antso avy atao hoe ona antso avy an'ny club rehetrarehetra andao hitambatra ao anatin'ny kolektifa afahatsika manova raha tsy vovatsika izy amin'ity taona ity mety vovatsika izy amin'ny heritaona fa andao hitambatra ary ny tanjona dia izay anova ny sata tsy tiako a fa zay tiatsika rehetrarehetra miaraka tsika dia inona samy manana ny hevina atambatra ny hevitra dia izay no atao maninona tamin'ny farany teo hoe afaka nanova nametraka an'izay tsindry zay na nantsoina hoe pression tamin'ilay prize mone reny tamin'ny kanina reny a atao hoe ny facebooker tao anatin'ny tambazotra tserasera 60-40 resabe de reo niova hevitra ihany rehefa avy eo a amin'ity tsy lasa ohatrany tsy mifanaraka tsy mazava ve ilay hevitra ampitahina fa nyvay masa inona mahatonga an'izay tsy manana zay engouement zay mety hoe tsy mazava la izy koa nge le président en club zany tsy le olona any tsy le mpanao baolina teo moa zany nge ny volan'ny mpanao baolina raha nyreny raha ho anazy za nge efa anteny an'iny vovokalifiry zao dia efa anteneny ke misy prise mone fa ry zareo moa nanizingizina hoe tsy misy an'izany io tsy fantako zay antony na tamin'izay tany algeria nge navy navolan-dry zareo soa ihany efa mba nisy olana amin'ny billet dia mba tafidra tany amin'ny stade mba nijery andry zareo nisy an'le sarotsy hitatsika tamin'ny tambazotra iny tsy mety midindry zareo angamba le bus fa zako nga mohiditra anaty bus e zany ngeny anange fanohanana ny ankizy tsy misy hoe tsisy hevitra any aniny ary za eto dia miteny tsy miady amin'ny fédérationa tsy miady amin'izy an'izy lizy koa nge zaky tsy miady amin'ny fédérationany fa le sata hoe andao hovaina fa tsy mety tsony io za tsy miady amin'ny olona za tsy miady amin'ny tsisy miady aminary na ray ary fa hoe andao hovaina tsy haiko fotsiny hoe inona mahatonga an'zareo tsy mety hovaina mety misy antony ao tsy haiko mila antaniana ary zareo hoe inona ny antony fa misy antony ao zany fa na fotsiny de ataovy mangarahara le izy ohatra fotsiny prise mone inona moa ny antony tasoma amin'ny fédérationna atao hoe 30% prise mone ny akizy ngeny ny atao e ho anah manokana tsisy débat zany tadidiko tsara tamin'ny andronay tafakatrakanina hoe 50 million fa ahoana moa no 50 million nomenao anay tafakatrakanina nefa zay ny ady mafy ohatra ninona tsy nisy ny aninona de ny anah tamin'izany andro zany de neniko mihitsy hoe raha tafakatrakanina tsika de za hiady ny vola tokony ho azotsika ohatra zany ihany koa ohatra tamin'ireny basket fond fa naninona no tsy nety niaraka tamin'ny fédérationna basket fond tsy izany ngeny tsy niteny hoe avira ty amin'ny joueur fa ry zareo tsy nifanaraka atao satria raha nyfafantarako azy tokony sony anankiroa mamoaka vola dia tsy nety ny fédération tamin'izany i madame antala beatrice tsy nety fa izy ihany mamoaka vola fa manino dia avy eo mi basket fond ny teny hoe anoana ho aty amin'ny joueur ny anany teninga fotsiny hoe avia ty amin'ny joueur mio vola mio 3005 partety zay dia ndana makapaka caméra dia ndana mpakapanao facebook anay dia mitazona page dia oui avy dia zay dia lasa tany aminay izy dia ny teny ankoa ny président basket fond tamin'izany patrick pitsalo ndana tantany ny vola fa tsy anjarako mitantany zany fa mio vola zay droit image anay 3500 par personne 26 zay tamin'izany 90 000 € zany nalainay oui satria rehefa tsy mifanaraka anareoko zay iandry zay tsy miandro marary a ary zay koa manana droit ny image anay io tsy afaka midinao ny sariko rery sariko anakidimy ny afaka midinao satria ianao fédérationna fa raha sariko rery tsy afaka midinao zany zavatra zany ary tsy fantaritsika akory ngambany raha sariko rery tsy afaka midiny fédérationna na manao maio ary fa sariko anakidimy oui sary mpilalao dimy satria baria afaka midy zany tsy haiko ngamba zavatra tsaitsatrelatsaritra zany fa tsetatrelatsaritra moa iny fa ena dia zay raha tiatsika ny anatsara nybolina kira dia tsotra mila mitady sponsor ahoana anatana sponsor mila régularisena ny club eto madagasikara structurena moa zany rehefa tsy misy structure io a raha mazava daholy a misy tonga misy olona manampy io mame subvention
Ni olona any Afrika efa misy subvention. Raha tsy tena tsy Cameroun, Cameroun subventionné à 70,000 angamba na 50,000 € club ara première division. Fa ona moana no vanzany eto Madagasikara, kon club tsika tsy manana compte bancaire. Azonao tsy afaka tao izany. Mila izany structure mazava, mila gestionnaire en club, mila io zao dia sahirana tsika na voka ny CAF ny licence club. Mila zavatra be da be ny tsika tsy misy. Dia ona ary dia zay ketana koa hotary tsika. Ary raha mbola hotary efa taona manaraka indray dia ho sahirana. Zao zao football vehivavy miroborobo ny tsika tsy misy. Tsika vitsivitsy na manana vehivavy manana traikefa afaka mampianatra. Hitako ihany misy ao aminay ao misy ao. Misy vehivavy anankiray izao manana diplôma tsara. Zay zao anokatra fotom-behivavy tsy minareva kelikely. Fa zany zavatra rehetrarehetra zany a tara lavitra be tsika raha mihoatran'ny afrikana. Dia tsika zany dia mbola iambitra iandry efa taona manaraka indray ve? Tsy haiko anjaratsika, tsika samy marary daholo rehefa resy mipare a. Za koa marary. Fa andao amboarina teny izao e, dia mbola misy fotoana, dia andao amboarina sary efa afaka 2000 firy indray, rehefa tsy tafakatra indray a. Za tsy miteny ho tafakatsika raha amboarina satria tsy izany. Sa afaka efa taona rehetra, andao indray e. Na ngamba ny fotoanany izao, ary za dia miantso eto antsika mpitantana club. Isika mitia ny bolo io, isika mandany vola amin'io. Andao hitambatra ny vana statut satria raha tsika retraitra club tsy manao baolina intsony, tsisy fédération intsony. Tena marina izany a, tsy misy fédération intsony. Donc za tsy miteny hoe azasiana fédération intsony fa andao hitambatra anatsarana, anasoavana ny baolina kirtia, tsika mandany vola amin'io ary tsika afaka manapa-kevitra. Misy moa miteny hoe midiro anaty rafitra, tsy ingefa anaty rafitra e. Efa ao anaty rafitra tsika, rafitra fototra. Inona izany ny tsy antontsany vatsika azy? Miara antsika rehetrarehetra. Ya, nivoaka ihany koa afako mali ny liste ny présélectionné amin'ny GDC asa efa hitahita ny fanefimahiny manao na fijerina sy ny mety ho avy ny izay paria izay amin'ity atao hoe savorovoro misy amin'ny fifidianana ny fédérationna ity. Ana manokana tsy mifampiankina mihitsy ngamba savorovoro amin'ny fédérationna sy ny sy ny paria nge hatramin'izay nge zay nge tamin'ny kanina CDN ny teo e. Tsisy zavatra mifampiankina mihitsy zany reo rehefa mandeha rehefa mipetraka tsara fotsiny ny zavatra ny ao amin'ny sportifa moa zany rehefa mandeha amin'ny rariny sy tokony tsitsiny dia zay nge après ny teneniko ny anahy no avy ny baolina kitra fa tsy zao nge androany sy rapitso nge reo vitatsika reo ihany androany sy rapitso a vita maître roro nge eo ihany reo joueur nge reo ihany fa ny afaka pitso no avin'ireo zazakely be da be tia baolina reo nga manandritra ny 5 taona teo zay na 9 taona. Feno école de foot eraka Madagasikara. Feno a, tena feno a. Eto Antananarivo eraka Madagasikara feno. Feno terrain synthétique kely be da be. Feno. Ti baolina zany ny olona. Fa inona ary nandraisa metsika an'ireo zaza ti baolina ireo? Inona? Tsy misy. Na misy manao championnat ao amin'ny section fa dia eo fotsiny. Championnat zany mandritry ny taona. Aloha ny ankizy lalao baolina anao championnat rehefa tonga ny sabotsy. Aloha ny ankizy lalao championnat dia mba faly izy rehefa vakansy. Maninona ny olona mahavita manao an'izany? Tsika tsy mahavita manao an'izany. Mety hoe tsy ampy ny terrain afaka mangataka e. Fa rehefa zay raha teneniko ihany rehefa structuré io tonga foana ny olona mpanampy. Ny anahy zany izay foana e. Ny fampiankin'ireo. Tsisy olona anampy anao raha tsy mazava ny fitantananao. Izay foana. Eny ary marina fandaharana tsika efa nevima ny afatra farany ary. Ny afatra fara angamba dia mamerina ihany a atsika mpitantana club tonga ao anatin'ilay collectif. Ao moa ny taratasy fidirana anao any assemblée générale tsika afaka 5 folo andro any anangana an'ilay izy ary fomba ofisialy dia manasa antsika hiditra ao anatin'izany zavatra any. Fikambanana io moa zany dia fikambanana ny club hiaro ny tombontsoa ny club eto Madagasikara. Tsy dirana politika, tsy dirana fiaviana, tsy dirana finoana fa ho asika président club rehetrarehetra. Iaraka ironao izay moa foana ny fiantsoko, iaraka ironao, iaraka hiaro ny zoantsika mpitantana club eto Madagasikara. Kasirantsika fanevima Andriatsimo nanakina sena tao tanatra ny fandarana zakarikaroa amin'izao alina izao hoe isaorana koa isika rehetra nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany velona tompoko.